Ny ampandinika fiarahamonina sady mpanakanto Randria Masinoro Herinaivo na i Godliba no vahintsika amin'ity alakamisy ity miarabanao toko makasitraka na maly ny fanasana. Miaraba Michel sy ny mpiaino ny ICM saky anarana télé hafa indrindra teniko teo ny ICM zay tia tanàny de miraba ny teknisianina zay somebiseby misy tao raiky tsara resadresaka. Somary napiakapeo i Godliba tamin'ny manoloana ny zava-misy amin'izao fotoana izao ny fanapozinana, ny fahafatesan'olona teto amin'ny firenena, manahoana fahitany Gody an'ity fandraisana andraikitra misy ity amin'izao fotoana izao, tena mipetraka ao tompona andraikitra ve mipetraka ao mpamaly ny tsikera. Za moa zany hoe mampiakapeo ao amin'ny radio anay mety mampiakapeo fa amin'ny ankapobeny raha ohatra manoratra amin'ny réseaux sociaux ohatra na amin'ny resaka amin'ny télé de atao majuscule ohatra le soratra any ny azo atao betsaka indrindra sy ny vezateny avoaka le izy ny zava-misy zany de zao hoe mafy be io zavatra misy io. Sika zany tsy miditra any amin'ny toeran'ny mpanadiady ny scientifique sy ny mpanao enquête ny mpanao analyse sy sisa mahafantatra ny antony any ambadika rehetra sy ny tena mety ho antony marina mety mbola hivoaka fa amiko ny zava-misy ara-piarahamonina fotsiny dia mafy ary marary tsy vitany majuscule fotsiny raha soratana ary tsy vitany mitabataba fotsiny raha miteny ilay mahazo ny olona ao anatin'ny resaka ohatra hoe manana ny maty de ao anatin'ny fiarahamonina zay rehefa mijery an'le hoe misy maty. Tsika zany amin'ny ankapobeny eto Madagasikara fa raha ohatra tsika mijery ny vaovao zay jerentsika amin'ny saina tsy miangatra any ivelany matetika ny tena hitatsika ny télévision frantsay ohatra mety hitatsika ihany koa ny télévision américaine indraindray hitatsika ihany koa ny reportage samihafa ao anatin'ny Facebook zay azontsika adika tahaka an'ireny zavatra nahazo an'ilay rangahy tamin'ny concert ny Coldplay reny de indray tsika sady endratra tezitra malahelo fa amin'ny ankapobeny rehefa misy ny zavatra tahaka an'io de naray na roa aza no maty tsy fantatra ny fanazavana azy efa mafy be le izy ho an'le firenena sy ny fihetsika le firenena. Tsika zany tsy mampita zavatra tsy azo ampitaina koa ohatra hoe guerre na ohatra zany fa io atsika io zany efa 3 mahery aloha ny tamin'le teny Ambomalaza fa misy hafa koa zay efa matiny zavatra nohanina tany amin'ny faritra Ambositra, misy ihany tany amin'ny faritra Toliara, tany Mahajanga sy ny sisa. Mafy io marary ho an'ny fiarahamonina nefa amiko isika ve zany hatramin'izay tsy mbola tena nahapetraka drafitra ara-teknika, ara-pikarakarana, ara-pitsaboana, ara-pikarohana miomana amina zavatra ohatra hoe tahaka an'io. Ny zavatra tsapako ao anatin'le izy manko lasa le atao hoe corporation tsirairay any amin'ny mpitsabo, any mpanao ankety, any amin'ny fitsarana ary any amin'ny opinion sy ny tompona ndraiky mpanjakana lasa samy manao zay tandrify azy amin'ny zeritreretany azy de mampiady resaka eo de mifanasa vangy eo de tsy mahita tena valiny entitra. Ny zavatra mampalahelo zany de zao moa ve zany isika eto Madagasikara raha misy zavatra mitranga anankiray amin'ny andro anankiray de tahaka an'io zany ny tohiny satria angesika zany raha ohatra ka any amina toerana afaka mitsabon'zay mety ho zavatra mety ho mitranga mety efa nisy zavatra mba natao ihany ohatra any aloha zany le olana misy ihany koa moa zany ny zavatra mifaomafao am'le hoe nalaina ny singa atao de nalaina natao analyse tany Strasbourg, misy ihany koa nefa miteny hoe nisy ihany analyse natao teto sy ny sisa. Amiko de zay fotsiny ny fanontaniana mipetraka hoe matoa zany tsika tsy afa niady tam'le izy fa be ny maty resy zany tsika amin'ny zavatra efa nijoro ara-teknika, ara-teknôlôjika, ara-siantifika, ara-pitsaboana resy tsika ka resy alohatsika satria raha misy zany zavatra maherihery noho io ary jereo tsara nazo tsika tamin'ny Covid fa avy any amin'ny maha olombelona amin'ny malagasy na mafy malagasy niady tamin'ny Covid fa raha ny tena resaka fitsaboana sy ny sisa mba tsy tenenako an'le naranjavatra natovangy zay lasa ohatrany hoe ny hita ny tena betsaka fa ny tena any amin'ny fototra lasa tsy tena mipetraka. Za zany miteny foana ao anatin'le atao hoe fampiakaram-peo teneniko moa ve isika ao anatin'ny qualification ananatsika sy ao anatin'ny andraikitra raisitsika manana traikefa hiatrika zavatra mafy ohatra anankiroa zay mifandray amin'io le zavatra resantsika io ny fa maizan'ny tsenana sapotsy zay mitovy amin'io marary ny fahamaizan'ny tsenana sapotsy
le izy manko lasa misy miadihevitra hoe raha miteny azao de betsaka ihany koa isika zany no voaplera sy basinariary fito miteny hoe ka inarina ataonao ianao ve afaka manao inona meo hevitra ary sisisy tsy hany koa le resaka fa misy andraikitra raisy ny tompona andraikitra de tokony mazava tsara hoe atraiza zany ny fetra ny traikefa sy ny fahaizan'ny tompona andraikitra miatrika olana be raha resaka fahasalamana de nisy an'lay tompona andraikitra nanaovana filan-kevitry ny ministra manokana somary nanamaivana ny zava-nisy fahafatesan'olona teny Ambohimalaza iny tompona andraikitra iny ihany ve ny azo verina tompona andraikitra tsy mahavaolana afaka alana amin'ny toerany amin'izao fotoana zao misy fiteniko zay ao amin'ny radio ny le spesatra danoara kopatana no ramosera danoara zay mpampianatra mpiteny an'izay misy ny andraikitra raisin'ny olona maro zay rehefa misy tamberina andraikitra tadiavina aminy de ilay ambony indrindra ao amin'io andraikitra io no tena tokony mandray an'lay tena andraikitra lehibe ao anatin'le izy zao ane zany raha raisitsika zany lay raha mato dokotera zay tompona andraikitra zay olo-batatray azo atao hoe namana fantatra mihitsy izy ny mahay zavatra anankiray sy ny manana ny diplôma sy manana ny qualification amina toerana anankiray tsy voatery miaraka amin'ny fahaizana amin'ny serasera amina resaka communication miresaka amina radio miresaka amina télé iny zavatra hitantsika tamin'ny réseaux sociaux sy ny tamin'ny télé iny nge Gaël Borgias le tovovavy vazaha tsy adidiko anarany iny Pauline Le tsara koa izy reny le resaka tamin'iny ramatoa dokotera iny de izy manana an'le teny français hoe réaction épidermique na izany na tsy zany ary nefa aloha izy zany manana ny andraikiny zay fehezitsika anaty carré anankiray ohatry zao fa io andraikitra io amiraikitra amina andraikitra lehibe anankiray lehibebe kokoa za zany tsy miteny akory fusible izy nefa efa bouc émissaire ihany izy satria amiko tena zava-dehibe tena ngeza be ve i ramatoa responsable ny asany ao momba ny toxicologie sy ny riposte sy ny sisa no tena ivorina misy de sorina izy aloha zany fa efa tsara zay satria le olona le tsy nandray ndraiky teny foana sy sisa aloha sorina aloha izy aloha mety ngam'izay fa le izy koa misy lafin-javatra anankiray hoe ray volana ateorina le ray volana teorina zany tokony efa hita daholo ihany zany ny efitrefitry ny asa rehetra natao sy ny mety tsy fahombiazan'ny zavatra natao za moa zany eto tsy mitsara ny izan'izy hoe ty nanao an'izao de tsy nety ty nanao an'izao de tsy nety ty nanao an'izao de tsy nety fa raha le atao hoe psychose na le aiai lehibe sy ny alahelo lehibe sy ny varaontsana lehibe eto amintsika ara-piarahamonina sy amaha-olombelona amin'izao fotoana izao de tokony misy andraikitra kosa zany ka hoe aviaiza zany sy aviaiza le izy nge eno ihany koa ane sady kopatanana ihany an'ireo mpitsabo rehetra ao anatina hôpitaly na ny ao amin'ny urgence ny HCR na ny dokotera ny HCR nisy fotoana efa nitsabo ny dadako sy ny zokoko lamatota ao amin'ny HCR mafy le asa ary ny olona tsirairay ao anatin'ny toerana fitsaboana tsy mitovy koa misy ny tena mety raha ohatra fitsarana ivelany fotsiny ara-pijerena fa misy koa no mahay ny mahampitsabo azy izy fa ny fifandraisana koa sarotra entsika zao ohatra misy mikitakita marary sy ny sisa mafy any manjao le dokotera mafy za zany raha mandahatra ny dokotera ataoko hoe mbola any ambonin'ny mpampianatra nga misy fa ny mpampianatra koa zany rehefa amina fotoana ahitantsika hoe fitina sujet amina BBC sy amin'ny baka misy antony fototra ao zay tokony ho resahana aoka atsika tsy hovariana amin'ny endrika hita fa mba hijereny le fototra hoe inona zany ny fototry ny olana moa ve nalalaka tsara tamin'ny zavatra tokony resahana sy tokony ho atao sy ny fitaovana hoentina hiasa ny amin'ny fitsaboana moa ve nisy fanapa-kevitra tokony efa nyraisina hoe inona sy inona sy inona raha fa manjary le izy manko nge zavatra tsapa sy mampalelo am'izao de ohatrany hoe miandry sy manisa maty fotsiny ho iaho ialako tsiny ho am'le hoe sendrany tsy azo anoarana vetsika ka tsy nahita valiny nefa rehefa vetsika mahita hoe natao analyzy de ozy aho hoe any am'le traikefa ve zay le fantefasana le singa tao analyzy zany sa hoe mety manana mihitsy tahaka nyreny le fanatanjahanteny reny problème atsika ohatrany nareo mpanao gazety zany rehefa mipotra Gaël Borgia de lasa ady hevitra be fa rehefa Gaël Borgia miteny de hoe inotsika sy ny sisa tsy mitovy no ety manany tsy mitovy ka ianao ve zao moa tsy efa mba teo any amin'ny page tuliary ianao miaraka mandeha roplanina miaraka amin'ny caméraman anankiroa mba mitsofotsofokany ianao miaraka amin'ny caméra caché sy ny sisa mba te hanao an'izany koa nge mpanao gazety gasy fa tsy tody ihany
eo am'le resaka fitsarana indray ray volana lasa zay 14 ny volana jona efa ty amin'ny faha 14 ny volana jolaitsika zao vao misy hoe miakatra fitsarana ilay topety fianakaviny ny olona akaiky azy somary tsy mangarahara izy ty fahitany goten'le fanadihadiana eto Madagasikara ihany koa maro fa tsy ty ihany ny zava-misy eto akory eo manko tsika zao zara vao resaka hoe fitsarana teo zao zany zao tsika nyresaka ny hoe ny corporation an'ny mpitsabo de resantsika iny eo ny mikasika ny hoe mpitandro ny filaminana sy ny etsetraetsetra eo ny resaka hoe tompona ndraiky mpanjakana ohatra eo amin'aza mitsaitsaika manahirana be am'resaka an'zany eo am'resaka zany ny fitsarana aloha raha vao manao hoe fitsarana aloha azo tononona aloha zay afaka miteny zay aloha ao anatin'ny fitsarana de misy antanatohatra samihafa zay miasa ahatonga ny fitsarana ho fitsarana misy zany ny zavatra mitranga anankiray de atonga eo zany ny tompona ndraiky voalohany indrindra mijery ny zavatra aloha tahaka ny hoe ny polisy ny gendarme sy ny commune ohatra ny fokotany de rehefa aveo am'zay iny miakatra am'zay misy na taratasy na tsy misy taratasy iny de misy an'izay ny fanadihadiana atao ny fanadihadiana de efa manomboka anangonana karazana taratasy isan-karazany zay omena any amin'ny lafiny fitsarana am'zay rehefa avy ety amin'ny hoe fitandrona filaminana ohatra sy ny resaka dokotera sy ny sisa de rehefa aveo am'zay iny arakarak'izay amakin'le mpitsara azy ao na ny procureur sy ny sisa hoe ay andao ary risy iarahana miasa amin'ireo any am'le resaka exécutif kokoa amin'ny resaka fitandrona filaminana sy ny sisa satria tsy ny dokotera ohatra ny de akany olona any hitanareo fitsarana sy ny sisa de mandeha am'zay zany ny resaka enquête samihafa de miakatra le dossier taratasy io vosiny tampon ty misy an'zao reto ny ordonnance ty ny fanadihadiana ty ny singa nentina tany Strasbourg zao ny valina sy sisa tadio tsara raha ny zavatra nitranga zany raha ohatra ny mahita an'le film izay esa le any États-Unis reny tsika voandro faharoa de nisy ny hoe zao io de nisy andro fahatelo reny fa nisy voanjo voasambotra sy ny sisa agnana fa rehefa aveo anaisatra am'zay le izy lasa ny antony amiko amin'ny maha-olotsotra indray mihitsy za zany rehefa miresaka eto aloha zany tsinona eny mpijerijery fiarahamonina aloha zay sy Paul Rabarina reny tena mifampiresaka momba an'io fa tsy mitovy hevitra matetika le izy ohatra nako rehefa mijery ny zavatra tahaka an'izany de hoy hoe betsaka ihany ny zavatra nitranga teo any elanelan'ny fotoana nitrangan'le voina voalohany sy hatramin'izao nampiova lay zavatra mitranga nampiova ny fomba hijerenan'le zavatra mitranga ary naneo teo anatrehany hevitry ny olona rehetra zay mijery fa betsaka ny sakatsakana samihafa zay tsy voatery ho sakana amin'ny fomba fahitana azy hoe tsy mahazo manao an'izay fa sakana ara-drafitra sakana ara-traikefa sakana maha olombelona de eo am'izay le tenenina moramora sakana amin'ny lafiny ara mety ho ara tompona ndraikitra sakana le izy tsy ampifandraisiko am'le raha akory fa raha ohatra ke mipetraka eo amin'ny toerany misy ny fahasalamana mipetraka eo amin'ny toerany ny premier ministre mipetraka eo amin'ny toerany talien'ny hôpitaly assurance ny sisy misy ny asa tandrify azy dia izy zany redevable eo anatrehany azafady fa le redevable sao teny frantsay teny amiko teo izy tokony manana ny andraikitra hanazava sady matetika no mahay za tsy miteny hoe izany mahay miteny izany tsy mahay miteny fa ity raha ty zany de nahitantsika fa na eo amin'ny serasera anazavana ny saim-bahoaka na eo amin'ny famahana ny olana ahitana ny tena marina ka tenenina lasa midofotra amina zavatra isalasalana tahaka ny hoe aleo le singa aloha tsy tenenina mihitsy fa sao misy manome hevitra-dratsy ny sasany ka ho ampiasain'ny sasany hoentina anaovany ratsy indray ratsy gna zany fomba fijery zavatra zany se tena manahira-tsaina nge zany fomba fijery zavatra zany de eo le hoe saropady raha vao mivoaka le hoe saropady raha izay anankiray faharoa le hoe aoka isika rehetra ho tony ary isika rehetra zay mpamoaka vaovao de aoka iandry ny vaovao ofisialy zay vao manaparitaka sy miresaka sy ny sisa moa ave isika tsy nahatsapa tao anatin'ny famoaham-baovao momba n'ity raha ty fa misy zavatra tany amin'ny ofisialy somary mibiloka ihany koa ndraindray zany hoe raha iny no nandrasana ho tena horitina ho tataraina misy fantosoana ihany ohatra de aiza raha zany ny andraisan'le olona le izy ny andraisan'le olona le izy dia samy mandray ambolony daholo za aloha de tsoroko zany zao
fa raha nyresaka sakafo menaka lafarinina ny mihinana eny amin'ny namana morodala sisy misy salasala fa zato faharivo ary rariny sitsiny zany so de milatsaka eo amiko mizavatra tseran'ny aina anakiroa manko ty raha ty zay mbola tsy hidirantsika lala satria tsy fantatritsika na zany le izy de ina atao tokoa zay efa eno siosio nefa mety mifanojo amina zavatra tsy natao hypothèse telo ny any apetrako satria tam'le faritra sasany zay mino fa tsy hoe mitovy akory ny association de malfaiteur ataovokory misy fifanonjonjavatra ihany fa hitanao ihany hoe teny frantsay hoe malheur n'arrive jamais seul de mety ho zay izy tombana de zay lasa raha-panjakana manokana ny teto Antananarivo ny fanapozinana teny Mbomalaza nisehoana tranga toy io nefa tany Tomasina Mahajanga Ambositra tany Asambava ihany koa nahitana tranga otriny io ty zany le Mbomalaza ty mantsy mitana sainy maro hoe misy olona ambony voaroroy so de zay keny koa hoe mampitarazoka an'ilay fanadidina raha ny fahitanareo mpandinika fiarahamonina le hoe voaroroy sisisy aloha zany tena ialako lavitra iny zany aloha zany so de zako ndray no mandro ankotrany eo fa hoe mety ny ambadiky rideau raha marsial ny ony rambelo zay de ahenona zavatra be dia be za zany tamin'ny tranganyty raha ty de tany an-dafy ako mifandray amina olona maro mba hitenenana pahatsorana hoe misy olona mifandray amin'ny fitondrana misy pomban'ny fanjakana misy manohitra ny fanjakana misy ny olona mahay vava ao amin'ny Facebook indrindrindrindra fa misy koa ny olona zay mahay miaro mihitsy ny fitondrana fa eo anelany eo de misy olona tsy miraharaha ny fitondrana sy tsy miraharaha zay tsy fomba fitondrana fa eo zay hanomeza mpitsiny betsaka mihitsy ny fomba fiseraserana amin'ny tompon'andraikitra sy tsy tompon'andraikitra fa misy majorité silencieuse sy majorité mavesatra be eo ampovoambony eo de hitako hoe misy tombo sy ala zany ny fomba famahana olana sy ny firesahana olana anankiray momba ny tiraharaty tsy mbola naheno mihitsy ka toyany tena mazava be sy tena fanadiadiana lehibe sy fanazavana mikasika an'Ambositra ohatra zay betsaka ny maty tany Ambositra io zany tena hoe voina lehibe io mahazo atsika io satria ao anatin'ny mbola mystera tanteraka zay fantatra fa ninina fitrangany aloha zany de avy amin'ny tanan'olona io zay tahaka ny compte fake na letrolona mozy izy ry Gaël Portia io tanan'olona foana io rehefa ho avy ny intelligence artificielle ngamba de anapoizina olona ohatra na ny intelligence artificielle nasaina mamokatra zavatra any satraina manamarina ny date de péremption na sakafo ohatra daty fahalaniny fotoana tokony hinanana azy de mety hipetraka ny hoe de tsy olona moa nanao an'io zany fa de avy any amindry tsy ho tononoko sinsisa de hitako hoe tokony ho raisina mitambatra sy mitovy ihany satria ny zavatra tena iainan'ny malagasy amin'izao zany no ireo raha ireo de ny ayay ny alaelo ny tahotra ary ny fisalasalana eo amin'ny fiarahamonina zay ratsy zany tena ratsy tonga tsy kelikely manko le izy se de lasa ohatrany hoe iainana hitanao tahakany hoe jiromaty sy ny rano inge de lasa ohatrany efa isan'andro vakizao de tsy hitapeny ihany hanika manjary diso ihany tompon'andraikitra manisy etikety foana eny etapokandriny olona zay miresaka de diso koa ny any amin'ny tsy pomba ny fanjakana zay indraindray mikavivi eo amin'ny fomba firesahana sasany fa amiko ao anatiny na ny mpitondra fanjakana na ny any amin'ny mpanohitra na ny amin'ny olona tsotra misy olona tena mahay zavatra misy olona tena hendry misy olona tena mahay mametraka fanazavana ary afaka mametraka tombana hoe ohatra zao ny fomba hanaovana an'io fa misy mihaino ny diotena verina fahitany gote ny zavatra mety ho ataon'ny filoham-pirenena zany anio ariva sa mahafandresa hoe tena ibe de andray tompon'andraikitra voakasika tsy mandray andraikitra amty raha fanapozinana fahafatesan'olona ity sy ny Mbomalaza ihany fa misy ihany koa ny tany Kongo ny hevitra aloha zany ao anatin'ny voina mahazo ny firenena zay misy fahafatesana ao anatiny de ny spontanéité no tsy ampy amiko zany hoe efa tokony miomana foana zany ao anatin'ny traika efa raisina sy ny andraikitra raisina hoe ho spontané kokoa hevitro ny any omeko zay mandray ampitiavana de mandray misy manko ny tonga de rangasofina sy mitsangam-bolo be raha vao miteniteny zavatra goto ohatra raha iresaka zavatra spontané tsy tokony hoe makaroa andro telo andro fa hoe ny arivan'iny ampison'iny mba mandeha ohatra za zany tsy mampita akory fa samy manany teknikany sy ny fomba fanaovan'ny zavatra moa io fa amiko
tokony ho hita kokoa za zany satria voaingana Emmanuel Macron zao ny tonga taty sataiky ihany koa ho avy koa Emmanuel Macron zany hitanao miroboroboko eny anaty olona eny izy aloha rehefa misy zavatra gravy mitranga tahaka an'le Naël ohatra ndre mandeha sisisy misy be deaibe moa zavatra mitranga fa io ho anahako hoe Frantsa ndraisika exemple satria izy ny akaiky ohatra raisika ohatra Frantsa satria izy ny akaiky ahitantsika ohatra zavatra mitranga ka ahitana ny fihetsiky ny tompona andraikitra sy ny sisa de hoe rehefa nanomboka ny samboaravoara efa nanomboka endratr'endratra ny opinion rehefa manomboka misy zavatra hafahafa be de be eno sy hita ao anatin'ilay fanadiadiana ny fivoakany vaovao piraty ny vaovao avy any akafa isan-karazany mandroatra be ny ronono raha ny fahitako azy zany de hoe andao fa tsy maintsy fa za zany manoro hevitra foana na iza ary za anisan'ny mpiteny foana na iza tompona andraikitra na ny maire député ny ohatr' zany hoe ny spontanéité miampy teknika zany hoe ny spontanéité zany de mandeha aingana mandeha amin'ny fo mandeha ampatsorana sy ampitiavana miampy traikefa amin'ny atao hoe relation publique na ny fahaizana mifandray amin'ny vahoaka no hitako hatramin'izay de il faut na cléman'ny olona manana andraikitra sy tompona andraiky mpanjakana teto amintsika endratra foana inona ny mahatonga zany ny manodidina azy koa endratra koa ary tsy azahoana tombony mihitsy ny endratra izahay moa zany miaraka ao am'fandarana rivotra ao miaraka amin'ireo namandreo de zay manao an'le hoe conjuguer le verbe endratra ny verbe endratra aminay de hitanareo rehefa misy fitokanana zavatra zany ka misy lanonam-panjakana ananganana estrade de asiana akondro de asiana banderole le ry hoe tonga soa tompoko de ao an-tanàna misy olona faravakely ny folo endratra ary milo tapaka lalan-draha mihitsy mandra-pavita an'le lanonana zay le verbe endratra de hitako be de be le olona endratra amin-javatra nefa ty zavatra tya le izy tsy hoe anakona ny Ambomalaza akory ny momba ny tsenana sabotsy fa za zany mametraka hoe ino ny momba ny Ambomalaza zay nitondra ny tserany aina mihitsy ny tao amin'ny Asera misy hopitaly hafa zay mbola fantaniana apetrako fa tsy haiko ny mamaly azy moa nisy toerakafa ve nandray olona hafa zay tratran'le tany Ambomalaza ny tany Ambositra ve nisy toerana de nakandray hafa sy ny sisa mifaomafao de ny ataontsika Asera zany atao hoe ohatra lehibe anankiray ahitantsika hoe io le fotodrafitrasantsika reo hoe ny dokotera reo ny teknika zay efa mpamandroso eny le teknika sy teknôlôjia le fisaboana lao amin'ny Asera de misy ny fahamaizan'ny tsenana sabotsy zay tsy voavoalohany ny tadidiko raha zahako de telo eo no tadidiko nisy fahamaizana ny tsenana sabotsy isika ve zany rehefa vita ny voina misy mitranga ny voina de mahay an'le mamaha le olana le manome an'le fanampiana isan-karazany haitsika aloha zay aloha haitsika fa tsy afaka eritreretina ve hoe any Moramanga misy tena lehibe any Ambandrazaka misy tena lehibe ao Analakely misy tena lehibe any Antsirabe misy tena lehibe iny may any Majunga misy tena lehibe moa ve tsy azosika atao zany maka hevitra amin'ny hoe inona zany ny tsitrangan'le izy rehefa am'le fotoana itenenana satria ninona kabariny inona resaka na nyrarivana nefa vita tsy maintsy hoe hoala amitsika io tsy maintsy zavatra ho ataotsika io tsy maintsy hiezaka tsika mba tsy hitrangany zany inona avy zany no zavatra angalana hevitra any am'ireo manan-kevitra ka tokony ho inoina de atao tetibola ve ny olana raha tetibola ny olana de ny baolina kitra ohatra ny azotsika raisina hoe saka ntsiranena satria hoe tsisy jereo le pétanque any andafy nyozapendry le ronony tena anaovany in'io any fa tsisy hoe inona vesasesa de misy moa zany ny resaka lasa miverina lasa tsy ampy moa fotoana atsika zany fa afaka miditra hatrany amin'ny loha de finance sy ny sisy hoe misy ve ny fiomanana maka ohatra tsotra ny tsena anankiray ve tahaka ny tsenana sabotsy tsy afaka napetraka tao anatina urbanisation raisonnable hoe raha sanatria misy mirehitra ny stan anankiray inona no ataotsika de misy ny atao hoe simulation na ny fanandramana zavatra mitrangana voina ny orinasa lehibe rehetra de manana an'izany fa isika ranjakana ve zany ohatra na ny ara-maha olombelona sy ny vahoaka tsy ampy an'izay ve fa zany isan'ny ny aina tanaty Facebook ny fahamaizan'ny tsenana sabotsy nanomboka amin'ny enina sasany eo mbola vao hoe star telo vonjea hoe tonga avy atao le misy namana misy mandeha fao le namana rehetrareny vonjea ho andre manan-kavana sisy may le izy tsy may de may tateraka atao hoe may tateraka
tsy afaka ve zany tsika nametraka zavatra satria ohatra raisinay foana ny alana karafantsika rehefa may ny alana karafantsika de iza gotliba de manome fotoana ny olona foana hoe amin'ny fotoana tahaka an'izao aza misy taitra fa ho may ihany ny alana karafantsika satria zay le hoe misy mihaino moa io tsy hoe koreny ny tenako hoe mahaina ahoana fa resaky mpitaingy tambony atsika mandeha hevitra rehetra io fa anjaran'ny tompon'andraikitra tsirairay no mijery fitaratra de miteny hoe manao zay mety fe tandrifiny andraiky fo raha ohatra ka nipetraka amina toerana ray na nitendrena na ny fodina vitako tsara ve no manao ny zavatra ataoko sy mba miara-miasa am'reto olona rehetra miara-miasa amiko ka izahay de tsy teranenina rehefa misy ny zavatra mitranga fa hoe efa nataonay zay vitanay rehetra. Ny teniko teo makasika ny teti-bola-panjakana hidirantsika zay makasika ny tompon'andraikitra voatendry teo ny tompon'andraikitra voafidy ihany koa ny isan'ny nampaneny lakolosy hoe tsy mahafantatra an'ilay ataotaovaketra 20 isanjato tao alaina amin'ny zanabola amin'ireo mpanao findramam-bola nefa nandalo tao amin'ny anteny meram-pirenena zany teti-bola-panjakana zany mandalo diniany zany tsy nahitsy moa izy tamin'ity fahitany Gottlieb an'le hoe fandinihana zany hoe lalàny zany mihitsy eo amin'ny anteny meram-pirenena manao ahoana sao de hoe alefasy président makana angatana an'izay de vita. Za mananamana député BDB za moa raha malahelo na de tsy ho teneniko ara ny anarany hoe misy député nafinaritra mihitsy amin'ny fomba fiasa sy ny fipetropetroana atao an-tanàna atao tsy ao izy moa zao amiko hoy Claude Leroy zay entraîneur-na baolina kitra zay fa za maka ohatra any amin'ny baolina kitra foana hoy izy hoe any amin'ny fomba fikarakarana teti-bola sy ny fandaminana teti-bola hoy izy l'Afrique est encore à l'âge de pierre. Marina zany satria nahoana isika nge mitantana vola tsy ampy tsy afaka hiteny mihitsy sika hoe PDB ny vola fa no mitantana azy no ay misy président ray zay moa niteny an'izay tany aloha hoe ny vola misy fa fampiasana azy no mety manahirana ny vola taloha zany fa le izy ny zava-misy amin'izao raha ohatra loi de finance ndresahana de PDB moa ny olona tsotra zay tsy mahazo ny momba n'izany loi de finance zany fa ny député farafahakeliny kosa tokony mahay ny momba n'izany inona nefa ny olana ny andebehan'ny firenena zany rehefa mandalo amin'ny anteny mera moa ve tena mampiasa ny traikefa amin'ny fahaizana ny resaka lalàna ara-bola ny ao amin'ny anteny mera mandany zavatra anankiray moa ve misy député afaka isaina amin'ny ratsatanana sy ratsatongotra mitambatra ka namaky ny loi de finance amin'ny antsipriany mba tsy tenenako hoe moa ve misy malagasy maro na vita namaky ny lalam-panorenana akapobe zay resako zay ny loi de finance de tahaka ny orinasa anankiray atsanganao izy fa de ataontsika hoe tsy orinasa ny firenena ny loi de finance de miainga amin'ny fomba ny aina ny firenena anankiray ara-bola tamina taona anankiray zay anombanany hoe raha ohatra ka ity ny lany tamin'ity taona anankiray ity de tokony ho ity zany ny lany amin'ry taona anankiray ry ka raha tokony ho ity ny lany amin'ry taona anankiray ry de tokony ity vola ity zany no ampidiriny firenena ahafahana mahazo ny vola olanina amin'ry taona ry apatsorana itenena an'izay de neto hoe loi de finance zany hoe soratana anaty boky be am'izay io zavatra io ohatra hoe ny ministère ny kapsily ndraso aloha fa tsy mety rey jeu de mots kely zay ohatra hoe ny ministère ny serasera ohatra de le ministère ny serasera miteny hoe ty zany ny laninay tamin'ity de ity ny teti-bolanay tamin'ity de ity zany ny tokony amboarina rehefa maheno foana le olona le hoe le fisy le loi de finance rectificative sy le loi de finance initiale zany iny le am'le voalohany iny de ny tsy azonao le ianara dikan'izany dikan'izay re tompoka de izao manao ny zavatra soratany eo ambony birao zany ny olona mahay azy de rehefa aveo misy fanitsina ihany satria eny ampanodinana ny vola tsy maintsy misy ty makasy ty makaroa ty makasy ty makaroa izany mandany an'izany ny anteny mera moa ave ny anteny mera tena mifantoka tokoa ao nareo namana député amin'ny fandanina ny resaka teti-bola-panjakana ny teti-bola-panjakana de tahaka ny comptabilité rehetra miainga amin'ny comptabilité nationale zany hoe ny comptabilité nationale moa zany lalina kokoa zay fa ny resaka ty amin'ny budget zany de hoe inona ny vola hoentin'ny fanjakana mihodina ny vaingany indrindra ao anatin'izany de ny vola antotona any amin'ny gouvernemanta de misy ny présidence de misy ihany koa zany ny vola nefa hoe mahazo fanampintsika avery fantatry ny olona ave hoe aizany mitantana ny vola tonga amin'ny fanampina de hoe aizany no mitantana ny vola miditra avy eto tanàna inavy ny ministera mpampidi-bola ho an'ny fanjakana fa ny fanjakana manam-bola ho ampiasaina zany fanazavana izany any amin'ny anteny mera ary zany de efa mampitsangam-bola sasa satria tsy azo ny fomba raha ohatra ianao mahita loi de finance boky be ianao de vakinao
le teny ampiasaina ao anatin'izany a tahaka ny hoe atao fananina tsy ho azy nyrehetrarehetra nge le izy nge raha ohatra ka tena hoe raisitsika miresadresakitsika mitsama fotsiny zany de eo zany ny olana am'izay lafin'izay hoe nivesatra indrindra ao anatin'ny loi de finance sy ny teti-bola-panjakana ka raha mana fonctionnaire de rehefa avy eo a moa ave misy ambom-bava kely eo mba hanaovana fampandrosoana ahoana ny fomba fametrahana ny fanampiana ahoana moa ny fanoratra an'izany fa ny olona mieritreritra hoe misy fanampiana de misy roplanina tonga de sokafana nyvaravaran'le roplanina de misy vola miraraka kisarisary zay teneniko zay fa ny fanampiana na ohatra bilatéral na multilatéral arak'le fiteniny mahay toekarena sy ara-bola de zavatra ohatra ny tenen'ny union européenne io zay lakolosy any io union européenne io zay milaza hoe izy manampy asa atao avy atrany tahaka ny ena Ambatovy Ambatovy zany de miteny hoe atsanganainy tsena moramanka reo vao ampiasainareo menainareo noho ny hoe ty ara de le vola be anaty roplanina noho izany a amiko zany a ny fampianarana ny fitsaboana miditra am'ty resaky ty isika ohatra ka tena ilaina re tompoko ny manangana laboratoire zay mahafantatra ny kasinga mety mahafaty rehetra eto ambonin'ny tany atsangano fa mino hafa tsy hoe de tena hoe de takin'inona sy takin'inona zany hoy aho moa ve tao anatin'lay fanaovana le analizy ihany tokoa inona avy ny zavatra natao moa ve tsy tokony misy olona mahay serasera ary ny urgentiste ave manahoana ao anatin'ny hôpitaly moa ve no raisina tsara ny kirakira vaovao sy ny mpitrandraka vaovao tahaka anareo tamin'iny fotoana rehetra iny moa ve anareo ozy le bandin'ny abc-na ny tany endrika helportia hoe moa ve anareo na eny fanakatsakana natao anatin'ny fanaovanareo fanadiadina tsy tena nisy ozy izy ka helportia sy le sipa tsaratare fa sahirana fotsiny izahay noho ny antony inona noho ny antony somebiseby tsy afaka misy olona ozy izy anankiray ka hiteny hoe aviary de resaky tsika fa rehefa antaniny ianao de ry nomena andraikitra de rehefa antaniny ry de ry ambony nomena andraikitra de rehefa antaniny any ambony de miverina makany aminao zay ino no mpitranga de inona moa no vokatra zany lany fotoana de rehefa aveo am'izay amin'ny maraina tadidinareo tsara tamin'ny covid le raha matolo miteny isakariva iny retina hoe nisany maty androany retina hoe ka gravy androany lasa manao statistika fotsiny tsikako io le trangana mbo malazo io mampalelo statistika anao de lasa manisa fotsiny misy tena ao amin'ny fiangonanay zao le tovolahy anankiray zay rehefa tena nadiadina de kisendrasendra natany azy miaraka namana fa io de miandrotsika miandro fotsiny tsika satria amiko a voina lehibe io amiko le tam'le fisaona-pirenena moa fa nangataka an'izany moa fa tsy tena nisy le izy moa tsy hoe kory hoe de zay tokoa de io de mijanona tsy miaina ny firenena tsia fa misy geste teknika amin'ny fifandraisana amin'ny vahoaka kosa aloha tokony mba hoy aho zay hevitry tompony avaokako eto mahakasika ny enquête parlementaire manoloana an'izao fahafatesan'olona misy zao fanapozinana fahabozinana adevitra be izy io ary isan'ny nahavoala tompona andraikitra mihitsy maninona ny solombavam-bahoaka ny tsy mihetsika amin'izao zavatra zao so de hoe novarafitra ihany koa loha tsika ny fonctionnement ny hoe enquête parlementaire de tsy tena haiko ny fanaovan'zao azy moa zany satria tokony misy hoe olona anankiray zany mangataka de mety misy hoe ao anatin'ny propere manao tsy fantako de rehefa aveo mametraka zany na groupe parlementaire anankiray zany mametraka taratasy tsy haiko na misy hoe majorité sinsisa moa fa manahirana ane le izy io fantatritsika ihany koa ny fonctionnement ny parlement antsika hatramin'izay fa manangatanana aloha aindry zareo io ny miady hevitra aloha aindry zareo ihany io ny mitadiny tombony ho azy aloha ainko io rehefa le tafiditra ao izy fa eo am'le manadiady zay le alaliovako le banty anankiray zay eo am'le manadiady n'le zavatra za mahafantatra rona telo anisan'izany ny solombavam-bahoaka ery aminay ery anankiroa izy zay miditra lalina zareo satria hainy ny zavatra vakiny hainy ny manazava azy ary hainy ny asa tokony atao ny olana amin'ny antenimierange de izao hoe misy foana zany ny fiarovana zay hoe io avy any aminay ohatran'izao nisy an'lay zokiray amandreny lay nikabary tamin'ny voalohany iny lasa hoe afatsiny izy satria sady tsy teniny ane io ny tsisisy afaka tsy niteniny iny izy afaka nikabary tamin'ny teny gasy izy ampitiavana ampahatsorana fa rehefa mandeha zany ny resaka fangatana io enquête parlementaire zany de misy fonctionnement ny antenimieram-pirenena zany mipetraka ao de rehefa ekena fa misy ny enquête parlementaire de tsy ny député kory no mandeha manao enquête fa manangana commission izy na manangana comité izy comité technique zay anangona ny olona rehetra ho atsoiny anao ny enquête parlementaire
ny ankety parlementaire zany raha ao anatin'ny rahambo malaza ohatra de tokony misy doctera spécialiste, tokony misy magistrat spécialiste, tokony misy amin'ny police judiciaire sy sisa ohatr' zany zay réquisitionnaire moa zany sa alaina de miaraka ao anatin'le fanaovana le izy fa rehefa mandeha zareo ohatra ny amin'ny film mandeha ny enquêteur technique de manaraka ny député mijery hoe ohatra ny ahoana de rehefa aveo asa vahina sy ny sisa ny enquête parlementaire moa zany mitsapako olana anyty amintsika de zao ela koa ny atsika manao zavatra ela misy zavatra atao de ela de aiza de be de be ny ohatra azo raisina raha zay lafan'izay tapa-kevitra be de mitangy sovaly be ozy ny fiteny fa rehefa aveo nankaiza moa zany no momba ny vitre fumé nankaiza moa zany zao ny momba ny trosan'ery Madagasikara de nankaiza moa zany tena ampaleliko lesy le taxi brosy vaovaobay manoloana ny zava-misy ihany koa mifanilika andraikitra ny mpanohitra sy ny mpitondra reo miseho azo mpanao politika zany eto aloha hoe misalotra an'le zay mpanao politika tena marina ve zay hoe mijapy an'lay zavatra misy fa horim-bahoaka ny mpanao politika isy manandafy no mahay miteny an'izay tamin'ny fotoan'androny zao zava-misy am'zao ne zava-misy am'zao ty zao parohitra ndre tsy matanjaka zay zava-misy kena ny atao ranazy ohatr'zay ny fiteniny azy tam'zany de hoy iaho hoe raha tompona andraikitra anankiraika manana ny tongotra mijoro tsara amin'ny tany ary matanjaka ao amin'ny zavatra ataony sy ny tamberina andraikitra zay efa niteneniny tamin'ny vahoaka tompona andraikitra tsisy fetrany io fa nyrehetrarehetra tsisy tokony atahorana zay olona mandeha miteniteny etsero voalohany indrindra aloha be loatra ny tompona andraikitra ataoko hoe tompona andraikitra foana io a satria be de be zavatra mitrangy eto amin'ny firenena misy hoe tompona andraikitra zay réactifa na somary taitra sy mitsangam-boly de mamaly amin'ny réseaux sociaux mampiasa olona ianareo a na ty ampanohitra na ny amin'ny tompona andraiky mpanjakana na ny olona tsotra de aleo hiasany anatin'izany le olona sisisa ohatra zany zao ianao manana community manager de misy mihinana ianao hoe ianao kosa rakany efa miteny eto de moatrany tsy mahapetraka fanontaniana loatra itsony fa lasa izy anakefatra azavaty lasa zahako no miteny de anao zany de le community manager anao zany ozy anao ajereo zany a fa misy mamoaka an'izay a de mijery eo de miasa izy manontany anao ihany izy aveo ahoana fa ny olana amitsika tena zavatra kely ohatry ny hoe nanalamba teny ambony lavarangana manoloana ny trano ny ramily de mamaly ramily etoko ndraiky sy teneno de lasa mamaly zany hoe isika lany énergie na angovo mamaly réseaux sociaux nefa mandana ny fotoana zany zavatra tsy ahitambalana zany satria vao mainka ny olona sy ataony de le izy ko nefa misy lafiny zavatra ohatra zao hoe samy mampiasa olotsotra hafa isika manipulateur d'opinion no anna mpitondra fanjakana sy tompona ndraiky mpanjakana normal zany hoe manana olona izy miasa mba hahafahany mandamina ny communication ntsisisy mbola tsy ampy le izy amiko mbola tsy ampy satria hitako hoe tsy tena maresy lahatra be minay koseny cause iny ny aty amin'ny mpanohitra indray a raha raisiko amin'ny akapobe ny resaka mpanohitra de araka le hevitry manandafy teo hoe traika efa ve manana betsaka ny mpanohitra efa mitondra ny sasany fa mitondra ny mpanohitra fa lasa aty amin'ny endriny na ny forme isika fa ampijery lamba miahy fotsiny amin'ny akapobeny mo betsaka koa no miteny an'le hoe mpanohitra ke ohatra zao hoe mpanohitra zany de hoe manao vary alona raha mahavita tsy zany oa le fomba firesaka oa raha ny mpanohitra zany tsy afaka hoe mpanohitra misy manam-bola de any amin'ny volana izy manao asa soa izy mpanohitra misy député de any amin'ny asa madéputé anazy izy manao an'le izy jereo nareo tsara ny zavatra mitranga fa itsika tsy tian'le exemple en France am'izao fotoana izao zany Bruno Retailleau zay ministre ny intérieur sy Emmanuel Macron de miklasy eo anaty fivoriana zany eo anaty fivoriana no an'ny Retailleau Macron de hitanareo ihany Macron reny tao anatin'le conférence de presse adiny efatra iny mafy izy risia mafy efa hoan'ny olona izy a fa mafy izy de Retailleau ny teny anazy hoe tsy macroniste ako fa manaraka anao satria tsapako hoe tsy avela irery ianao fa aleo zay iroboka hiaraka amin'ny premier ministre de iny de zay zava-misy zany amin'ny akapobeny ny eto amintsika somary napetraka loatra amin'ny akapobeny ozy ny mpanao politika ny tompona ndraika zany député maire hatrany filoham-pirenena moa zany ndraindray efa notezaina ny olona hijery izy reny tahaka ny Andriamanitra zay mihitsy ny olana be
ary amintsika zany mato ohatra hoy aho ohatra foana ty sady mananamana gendarme be deabe nahoana moa no tena rarana ny mandalo amanoloana ny camp anankiray zay matahotra sady misy misaoty makao le de alainy basy de oany de tifiriny zany ny relation publique na ny fahaizana mifandray amin'ny olona de tsara foana apetraka maka ohatra hoe lasa be ako fa zako be filinina be mandeha ny grève ny any Tuléar sy ny mpianatra de ndreo hoe ny emo zany de mandefa lacrymogène de mandrava de mandeo alefa rota de mandositra mpianatra de oraraina roa orinana iny tonga ny président ny université de rehefa tonga ny président université izy tsy mitondra lacrymogène izy président civil mpampianatra de mamorony mpianatra izy de miteny izy hoe ny franchise universitaire tokony ajaina tompoko ianareo mpianatra de efa lamiko zany izy ty de hitatsika raha pitso fa efa nisy bogodododa talohan'izay moa ave tsy afaka andramana re tompoko ohatra ny mpitandro ny filaminana miantso mpianatra de miteny fa ka misy hoe devoirana réserve nareo de hoe la grande muette de hoe zao nareo to miteny any ndraindray rehefa misy camérako de mba miresaka ohatra any Tuléar zany de tsaiko na ny lehibe ny mpitandro filaminana hoe mpianatra vinge tenisany zao fa de atransy apoka ave ny mpianatra misy maditra zay zao mpitarika grève teny akaso tamy 87 nataonay niazakazaka mihitsy fa normal ary ny mpanao politika manipule resaka grève sisy jirama mpianatra izy zany ny asa mpanao politique manipulation tauranao zao ohatra ka eritreretina zany fa tena tsy misy dikany zany le mpanohatra ny asa re atao hoe ny asa atao fa rehefa mijoro tsara mitongotra roa nareo tsisy aninna nareo zany tsy amiko aloha amiko de zay ny hevitra omeko za moa nisy fotoana nahandro mangahazo de nitiako dolo ny trano fa efa nananatra zany velesany maizina ao trano de mihina mangahazo maafaka ty le mihina mangahazo anaty trano maizina tena mila tsakona tsara fotsiny satria maso tsy mahita sarisary zany ataoko zany zay le hoe manandrana mangahazo sady mahakasika ny fahadimambempolo taona niverenany fahaleovantenany Madagasikara nisy ranty zay nataony Gottlieb ihany koa tany amin'ny 20 ny volana Jona tany hoe andao anao fety fa tsy mbola fety pirenena manao ahoana ny fandraisana ho an'izany hoe mbola tsy mahaleo tena zany tsika fa manao fety fotsiny le tao anatin'izany zany raha ohatra hoe ny ara-tantara tany amin'ny fotoana nga Philibert Tsiranana zany de misy ny fankalazana ny 20 Jona mbola tena nanantena aho tamin'izany fa mbola karazana transition après ny colonisation ny zavatra ny ainana tamin'ny république voalohany zany nisy ny Philibert Tsiranana de rehefa aveo nefany tadidiotsika tsara fa taorianany fitondran'ny Philibert Tsiranana de transition noentiny Gabriel Ramanantsoa rehefa nisy ny kitrakitra nisy ny monja jaune nanomboka nitarika zavatra sy ny sisa rehefa nandeha tsikelikely am'izay lay taona zany ary tonga ty amy 20 arivotsika de hoe hoe misy andraikitra be debe ny raisiny reo zay nitantana ny firenena na tonga tsika tsy afaka niady tsara nametraka hoe mahaleo tena fe inona moa ny mampaleo tena ny firenena anankiray tsotra resaka souveraineté territoriale de resaka toe-karena zay izy amin'ny ankapobeny rehefa aveo tezenao am'izay ny vahoaka tezaina am'izay ny vahoaka ho souverain any andohany koa tezaina ny vahoaka ho tiany azy raha ohatra zao miteny aminao eny aminao fe misy zavatra malagasy am'izao tsy maninona miteny atsisy fa rehefa mivoaka ny trano zany ny olona anankiray moa ave izy mieritreritra hoe tokony mba misy zavatra gasy ty amiko na satroka na akanjo na pataloha na sensisa lasa mahamenatra indray indraindray tsy voataizatsiny na le olona nanomboka tany am'izay inona ny andraikitra izy zany andraikitry na zavatra be deabe andraikitra na zavatra be deabe nefa raha misy olona anankiray miteraka izy tamin'ny 1960 dia ny zanany zany efa niteraka tamin'ny 1980 de aveo efa niteraka koa le zanany 2000 de be deabe ny zavatra mifamaofao tamin'ny firenena na tonga n'le acculturation sy le resaka fahalemeny malagasy atsika tafatsofoka tao am'le olona de raha misy tanora zany am'izao tadio tsara fa raha misy tanora am'izao 20 taona tao anelanelan'ny 2001 sy ny 2024 2025 izy zany hoe raha misy zaza teraka tamin'ny fotoanany fifidianana nisy kitrakitra 2001 de nandalo ny 2009 de nandalo ny 2018 2013 de reny zavatra mifamaofao rehetra reny no mitaizan'le zaza de entre guillemets ny tenenako azy hoe
raha ny resaka souveraineté nationale sy ny resaka indépendance sy ny resaka culture de raha tsy taizy io zazy io ratsy hoe natanjakapeny ray aman-dreniny de ny ray aman-dreniny zany tena manao tena ty tena ohatra ny sifotra misitrika ao anatiny de hoe misy zavatra hafa hoentiko kosa satria raha izy anankiray zany zao ohatra hoe tsy manan-kataony ny ray aman-dreniny ka tsy nampianatra azy tany amina sekoly matanjatanjaka ny olana am'le mianatra ny sekoly matanjatanjaka ny matany vola de rehefa aveo redevable ihany koa le zaza de lasa koa izy mitantany zavatra ngezangezy fa ny am'izao fotoana zao jereo tsara fa hoe misy ny fuitina sujet paka sy ny sisa resaka fitaizana hatramin'izay io isika malagasy de nandeha tsikelikely ny fametrahana le hoe demokrasia zay tsy haitsika akory le izy demokrasia atsika dia hoy dadabera flipinay zay hoe domina alika zany hoe ny domina alika dia manao domy zany alika anakefatra de mioaka daoly izy 7 de samy mandray 7 de tsisy domy mioaka zany fa tapona nefa le izy nefa mbola samy manana fato ohatr'zay le kisarisary apetrako indray ao anatin'le izy de zay le hoe fety pirenena le izy zany hoe manao lanonana de falifaly fety fotsiny iny verenan'ny fahaleovatena zahako tena mbola afaka miteny sy manizingizina zahako zavikely na MDRM randre mangan'ory Daniel avy any Ambatotra Zaka nentina tamin'ny tomobile ny travaux avy any Ambatotra Zaka nakany Moramanga voatifitra tao anatiny vakao Moramanga ny dadabeako dadany dadako voatifitra tao izy efa zany moa zany voamarina satria nisy lisitra rehefa aveo nisy fahavolombelona maty tao izy zany hoe raha ny kakay zany tena tokony mafy be ato amiko zany efa ny anisany mametraka hoe raha ohatra ianao ka te hivoatra amina resaka frantsay ohatra tsy hoe akory hoe miala zigla aminy sy miteny amin'y tsy tiako ny PSG tsy any misy le vahaolany jereo nanaovany zigla ny any amin'ny Frantsa nefa am'le resaka pétanque mba any am'izay mba mety aloha de efa mahoaniny zahako miteny foana nisy directeurako tao amin'ny orinasany asako ho iaho za Gottlieb eno hoe mampimea eno hoe fa mahay niasa koa ny andra toekarena tsy maninona mahay management ok za raha miala eo ianao mantsy le directeur de soloko ray volana tsy raha avy ty orinasy ty fa mandeha fa ianao mandana mira miaraka mitarika joary tsy hainao ohatra zany resaka zany zany moa mampiasa am'te rakotiko zany milaina le vava manaoana zany mahakasiky nyty hoe fahaleovanteny ty rovintsika vao tena aleo tena hoe avita ametraka an'le hoe mahamalagasy ihany koa fa tsy hoe zavatra lovaina any amin'ny mpanjanaka no manjaka eo raha vao miteny zavatra tsika de lasa mieritreritra foana ny olona hoe zany zany any keo zao tao amin'ny fandaranay de nisy ny teny rakoty raha ohatra moa zany ka am'izao fitondrany zao de miova an'le olona le toananao de isa tena napetraka ny fanontaniana ahoana hoe mamaky eny anaty roako nidikiditra anaty subliminal koa tsy tafavoaka ao mihitsy na iambala linny efatra isan'andro ary fa hoy aho hoe zao ny zavatra tena ilaina ao anatin'ny resaka hoe raha hoe fahaleovatena sy ny sisa pessimiste ako raha ohatra tsy miova ny système atsika za zany dia sympathisant ny RCR moa ny Laza Razaverson sympathisant Laza Razaverson fa i Laza Razaverson zany manazavazavatra nefa mbola extraterrestre be izy ho an'ny opinion générale tsy takatry ny olon-drehetra tsy hoe tsy takatra tadidinao dama tamin'ny rotsaka ho filoha-pirenena tsara ny vinany dama fa le zavatra efa mipetraka eto amin'ny firenena efa mavesatra be le système eto amitsika efa tena le roaziny le engrenaziny za le miteny an'le hoe saminao fa misy namako ministra koa fa ny ministra nge isaky ny voaloha isam-bolana ny karama ny fonctionnaire de manao hoe de manao an'le pose le ohatry zay ho iaho fa zany moa hevitro ihany keo zany satria be efa mifanerasera tamin'ireny ary tadidinao hoe ohatrina ny karama Christian Rémy Richard tamin'ny 1976 amin'ny fiche de paie 280 000 francs ministre ny ramba iny ampisa iny izy tam'zany zany hoe artificiel nge ny fiovan'ny vola de ny toe-karena zako miteny amitsika foana satria tokony efa hifarana fandarantsika kely isika eo anatrehan' zao tontolo zao kely isika eo anatrehan'ny arenan'ny firenena hafa kely isika eo anatrehan'ny Frantsa amin'ny resaka Ilzepars kely isika eo anatrehan'ny resaka ataotsika hoe fahaleovatena ohatrany ahoana tsika raha vao tsy manao électrochoc na révolution mialatsiny fa tsy miteny eo ny révolution na inona fa raha vao tsy misy électrochoc na révolution le firenena anankiray tsy ho afaka tena androsy itsika satria nahoana efa be de be le rouage arafesina
de sarotra ny manodina hoe alefa mihoatra hoe ataontsika hoe miezaka mpitondra zany manao an'zay azony atao ami'traikefany fa jereo le zava-misy mavesatra le Madagasikara taritina rehefa ohatra misy olona sahirana de omena vary ray gony mavesatra zany a misy olona ny asa na azahoana iny vary ray gony iny a mety asako iny fa le vary ray gony lasa omena le olona sahirana ry tsy maintsy fa tsy hoe nalatsaka Andriamanitra avy any iny fa asa nataon'olona quelque part tany hoany no lasa mivadika vary amin'ny gony de lasa omena olona zay sahirana mavesatra zany io ny vary ray gony amintsika sy ny fizarana fanampiana ho an'le hoe sosialim-bahoaka mitovy amin'ny sécurité sociale any Frantsa mavesatra io de lasa ahoana taretina le firenena janona kely aloha nefa rehefa mandeha amin'ny arabe ianao a de mijery ny fiainany ianao a mijery ny embouteillage sy ny mipetsena any amin'ny supermarché ianao a moniteur afaka mivoaka amin'ny alina zany ny olana misy eto zany ny resaka fiainana aloha fa ny zeparsa mety mbola mety zakatsika raha zaho atsika hoa manangana boulodrome any amin'ny zeparsa de manao tournoi de rehefa manao tournoi zany a de ny gouvernement takoatra raha mpanohatra manao pétanque de asaina tonga article manao arbitre zany ohatrany mampimezana zara teneko zany fa itsika koa indraindray ny symbolisme lasa tsy tena haitsika loatra fa atsika tsisa mino aloha kosa fa tsisy tompona andraikitra say andeha roplanina hoe andeha ho any amin'ny zeparsa misy aérodrome mangeny amin'ny zeparsa misy aérodrome mangany ary ny résolution 79 no inge miteny fa atsika ny zeparsa raha isondroplanina de ndana mipetraka amin'ny aérodrome savy Frantsa ho canonise hotifiritsika hotifiriny misy ilona po eny fa nisy roplanina gasy miperaka amin'le zeparsa tifiro pa mitifitra la miaramila frantsay tadidinareo tsara ny adiny Malouine tamin'ny Angleterre Malouine zany ho laritra ny Argentine zany any Argentine zany ary tsika nge rehefa manofo ratsy amin'ny alina matory de mahizina be de mieritreritra mihitsy komika raha le resaka hoe zeparsa ty amin'ny Océan Indien de any Frantsa komika ane zany mampimezana ara géographie sy ara-pitronana satria ny tany Berlin sy tany Altanna napahana mombamomba géographie an'izao tontolo zao de zao tsika zao mbola il zeparsa za tonga teny vato tsisy ny tsena tamin'ny banderole akory nefa za mba afaka avy niady tam'le zeparsa koa ne za tany andafy sy niaraka ny délégation na malagasy tsy niaraka za manao parallèle ako za manao ady parallèle raha Andriamasinao ro herinaivo nay Godelibe tapitra sady ny fotoanantsika teto a inona no azonao amtinanareo zavatra maromaro voaresaka ary fotoana koa zao hitondrana hafatra zao ny any ny zavatra mipetrako za moa nafaran'io dadabe anay sy ny dadanay efa ny Ambatotra Zaka reo zay mpitolona tamin'ny MTRM hoe raha mbola misy ny zavatra tenenina de aleo miteny ihany zako teneniko anao fa betsaka ny olona miteny ao za miteny sondra ngafa sy zany de za miteny koa hoe angina ihany aza mangina rangah zao ny zavatra teneniko amintsika raha mbola misy ny olona miteny ka mbola azo raisina sy azo enona aleo enoina aleo hiala amintsika ihany koa ny fahazarana hoe misy olona anankiray miteny hevitra de le olona nijerena tadio tsara fa raha misy olona miteny hevitra anankiray ka le olona nijerenao zay ny fahadisoana voalohany indrindra ary raha misy olona miteny hevitra ka tonga ianao de miteny hoe ka ianao koa aza tahaka an'izao zay fahadisoana faharoa fa ny tena mety a rehefa misy olona miteny hevitra de alaivo le heviny de esory le olona de midiva hevitra am'le hevitra nomeny za zany a tena manome hevitra ampitiavana foana ary tsy za akory ny fara tapiny amin'ny fandindiniana zavatra za raha manao fijery filozofika hafahafa zay indraindray fa rehefa misy ny ady hevitra sokafy tsara ny saitsika rehetra fa efa fantatritsika fa ny fitaizana sy ny fanabeazana eto Madagasikara de ny aratsy noho ny antony fampianarana noho ny antony resaka sekoly noho ny antony faharisiana eo amin'ny mpampianatra raha isika ohatra ny fitona sujet isaky zay mahatsiaro fa raha mbola misy ny azo atao ara-hevitra raha mbola misy ny ady hevitra azo atao ahafahana mifehy ny fiarahamonina maka ohatra tsotritsika hoe nahoana mono tsy ho asiana extincteur efatra na 5 isa-pokotany zay tsy 1 milliard zany de ao am'boro-pokotany na eny amin'ny mpivarotra anankiray efareo eny extincteur eritreretana fa raha misy trano may anankiray de vidianana le boule ry amolo ary le boule le atsipo raha vao misy afo manomboka de fa hoe azo lava boum de maty le afo aiza sy aiza avy a ny fametrahantsika ny zavatra tahaka an'izany hoe mba mitsinjo ihany fa zaho mame fotoana indray rehefa amin'ny volana jolay amin'ny volana août septembre octobre
irehetra ndray karaha fantsika za tsy maniry an'izany a de zay ny mba afatra apetraka hoe Godeliba miteny za tia miresaka manana fandarana isan'andro zay ao amin'ny radio mafy ny manao fandarana isan'andro indrindra rehefa miresaka eny an-dalana ny olona misy ny tianao misy ny tsy tianao a fa za matetika mieritreritra foana hoe raha misy olona miresaka amiko ka tsapako fa miady hevitra amina lenta tsy takana izy de atoroko fa ny tena olana lehibe amintsika ihany koa am'izao de zao miezaka miady hevitra amin'ny zavatra tsy hainy ny akabeazan'ny olona